Faly ny radio Madagasikara no manolotra ho anao zao alina izao. Ny volom-kotoapos tantara indray miaino nosoratany Hergé. Ireo mpilalao Nioni, Daniela, Gaston, Alain, Jacques. Totosa Alain Rabemanatsoa. Pandray feo Joary Setra Randriatsarafara. Andray marina tena loza ndray tia, tena mahatsiravo ty fatindeha latsaha-potaka tika. Rakoto avery andreva tanàna nge ty maty ty io zala io rakofo lamba fa tena loza amina tambo nge ty tena niendaka teny akodiny avokoa ny fitafiny. Mbola ahoana ndray ary zao mahatsiravina izany marina. Tena maty mahatsitrahatra ny tanteraka. Ao ry zala ao ao bataina de rambarambaina hoe ria tanànany. Ao ary iala fa tandremo sao de mianjera ny razana. Tonga de ny tanànany ary. Monsieur Fred. Monsieur Fred. Miantso anga ianao tompoko. Aye, ianao mihitsy ka. Tena ianao ny atsoko. Ay, ahoana zay? Mba te antany hoe fa ahoana kely na tonga zao Ty madame ty zany le vadiny Monsieur Radody, le mpiasa-panjakana vao tonga tsy ela kory zay. Vary sy rano amin'ny ratsifirana. Toa hoe manofa tany amin'ny ratsifiranao izy io raha tsy diso tena zay mihitsy ka. Zay le nilazay ny andro namako avomaly. Izy aloha raha azoko tsara mahay mifandray be aman'olona tsy mba miavinavina zany, sarika samotsotra izy mivady. De ahoana sahady nefa nahalalany ny anarako. Monsieur Fred teninao mihitsy tovariana be ianao. Hatray tokoa marina. Azafady indrindra re tompoko. Variana mijery fitondra ny salarerian'le razanako. Toa mitsingilahila mitady enjera mihitsy izy zany. Ry zala tandremo moramora ihany so mienjera ny razany de moramora ihany lesany indrindra rehefa tonga ao amin'ny teteza tokanao. Azafady re madama, ahoana moa izy ianao teo? Miala tsiny aloha fa tsy ny hafahafana nantsona anao hitako miavaka raha samy tovolahy ity mantsy ianao, manao fitafy ny arivo. Mino fa tovolahy nianatra ianao io ary manam-pahaizana de tsy salasala manontany hoe ahoana angeny na tonga zao de tena tsy haiko mihitsy rery madama fa zao iarahantsika mahita zao tsy orana latsaka tsy andro mikotroka ka zay indrindra. Andiandrahona ny sirina kely fotsiny de zao varatra ny refotra be zao. Maka olona amin'ny tsy ahoatsy ahoana. Tsy fotoam-pahavaratra kory nefa zao. Vao volana septambra ane zao tena mahagaga mihitsy ko. Raha tsy madiso andry Mato Fredy mba te resaka mitokana aminao mikasika zao toe-javatra zao ianao manko reko ny teny hoe tena loza indray ty. Zany hoe efa pisy matetika zany no toy izao zay ny tikany. Inona moa no tianao fantatra ry madama? Raha misy azoko anampiana anao de tsy maninona ka. Ay, andao ary akatra eny an-trano de antsika miresaka ny vatan-dehilahy efa lasa nilanjany razana akatra ny vohitra ho any an-tanàna. Ka andao ary tsy maninona ka ho any amiko sa ho any aminao? Tsy aleo ve any amiko tsy misy mandreny resantsika amin'izay. Ay, tsy maninona ka. Sady mandeha tsika no miresaka ihany ianao moa zany terakolona veto mihitsy zanatra mianta sy ranivo de eto mihitsy ny tanorazanay. Ay raha izany mety mahalala zavatra betsaka zany ianao io. Sitrako raha tsy manafinjavatra amiko ianao Inona ny tianao ho fantatra hitanao hatramin'izay natongavana izay mantsy de tery sahady ny maty. Tsy manisa maty ary maty ny latsahambaratra daholo. Fantatrao fa vahiny zahay mpiasa-panjakana eto ny vadiko.
fito volana zao no natongavanay teto. Ohatrany hoe mampatahotra izany ho ny olona eto e. Misaotra anao aloha madama, tsy ny hafahafa sady mahay miara-mentana amin'ny fokon'olona. Ianao ty tena olo amin'ny fiarahamonina mihitsiko. Miheveriko fa olo miavona nge. Raha ny hoe mampatahotra indray, tsy misy mahatsy amin'ny andro an'izany madama. Tonga sa atsika. Andao e, marosoatra ano. Marosoa fa aza mihafahafa. Inona ary ty? Tonga dia midiry. Misaotra tompoko. Androso tokoa moa azaniko. Dia hono reny olona matin'ny latsambaratra ireny Fred dia veriko fa tsy tonga ho azy fa mety nataon'olona. Zany ve? Ao e, mipetrapetrany amin'ny seza eny. Fa inona ary ty mihafahafa ty? Misaotra tompoko. Ao aloha fa rosoko ranom-boankazo ianao e. Izay ihany koa no misy atsinonako. Dia ho lazaiko an'ity madama ity ve ny zava-misy? Izy mivady sy ratsy ferina nefa toa olona mifakahazo be. Mpanofa ny tany ratsy ferina izy ireo. Ty izy fa tamy sahady mivimbina ranom-boankazo. Ahoana re ty ho lazaiko azy me ny tena marina. Misy fitinena izay koa hoe lozan'izay mahalala nefa tsy milaza. Dia ahoana? Azafady fa elaela kely nangina rery tety ianaoko. Io ny ranom-boankazo e. Mazotoa sambany koa ianao va nitrinitraninay. Rano fotsiny hoe le mpanao ody varatra izay. Ao sy mifandombera kely ary efa zava-dehibe zao ka ianao aza misahirana namorona an'izao. Dia misaotra betsaka madama. Tsy misy manahirana fa zavatra ato an-trano ihany io e. Ao ary sady misorontsika no miresaka. Aza mihafahafa. Tena tsara nge zany ranom-boankazonao zany sady mangatsitsiky ery ohatran'ny papay ka zao ary Fred inona moa ny fantatrao momba zao toe-javatra zao e? Somary efa nandreresadresaka momba an'izao ihany fa tiako porofona ny fahamarinany. Matahotra fa ty ratsy ferana mpifanila tanimboly aminay ty hono ndrangoro fototry ny orora eto amin'ity tanàna ty. Tany hofainay aminy mantsy tany volenay io izay mifanila amin'ny hazo ihany. Ka sao dia maninona? Mba ambarao marina ary Fred indresa ry madama Solo, tena efa tafiditra ao anatin'ny vahoan'ny mpahanao ratsy ianao ty. Ao andavaka mamba masika ary mamba anaikitra tsy andoto rano. Ho lazaiko ve? Marina daholo ve izany voalazan'ny Fred izany? Toa tsy mampino tsara resaka sy toa tsara fanahy ery masy ratsy ferana eo amin'ny fiam-piainany. Teo amin'ilay hoe mpiavy aloha ny atombohan'ny ratsy ferana tonga teto. Olona sahirana saingy tafasondrotra. Tsy mahagaga izany satria tafa ny sasany rehefa miezaka amin'ny asany. Fa nanomboka teo amin'ilay hoe boto tanin'olona. Faritano azy daholo sy Fred ny tanin'olona tsaratsara sy mahavokatra. Dia hoe mpamaly volan'olona. Dia ahoana koa ary ny fomba havitany an'izany? Angaha dia olona tsy mahalala ninona daholo ny rehetra na dia hoe faran'izay vendrana aza ka anaiky ny fanambakany. Raha onany amin'ny fahaiza-mandatsabaratra hono izay mitaka ny famerenana ny taniny na amin'ny saviny dia marary dia sahirana mitsabo-tena ilay miady tany aminy. Tena hafahafa izany ka. Reny olona hitanao maty voan'ny varatra ireny ozy Fred ny porofon'izany. Dia ratsy ferana ny eo ambadika ireny. Voalazan'ity tovolahy koa fa tsy misy manam-pahefana tafapaka mihitsy eto amin'ity tanàna ity hitsara ny adim-bahoaka. Dia mbola fahaizan-dratsy ferana daholo hono izany.
tsy mino an'izany ahy mety fanaratsiana an-dratsiferana fotsiny izany satria fifandrifian-javatra ne mety misy eo amin'ny fiainany dia io ny araroton'ny olona nisorapotaka azy ko angako moa tsy misoratra amin'ny tompony tany andraso aloha io aloha no mahavony olona ty ambanivohitra lavitra andriana ty fariparitana fotsiny tany dia lasa ny sasany vao mipenipenina misy olona izany mba iza koa ary izany mandondona takarivo izany aleo aloha tazany la hoe ngaratsiferana marina ngaratsiferana marina totonga rivariva izany Marso tonga dia midira ambandry anao fa tsy midy io e tamia ka inona ho zato vaovao anao mipetrapetra aloha eny amin'ny seza eny misaotra tsy dia misy vaovao ambara firy mandamy soa fa zao ny atondisako e raha azo atao re dia mba mila vola kely amin'le hofatanany aminao e manindra moa raha tonga dia alohanao mihitsy ny 5 taona e amin'izay sika milamina tsara saro-posaina koa nga makiala kely iny any andreny vohatra any ka vao anko no tataraiko anao hoe misy zanako favy mianatra any ka zaho sady izy dia efa nanafatra vola bebe ihany mantsy le ilainiko mba hanomana ny fanadinana hono oringaratsiferano ahoan'izay ka iza moa nahitana an'izany amin'izao e sady raha tsy any amin'ny faraparany volana any tsy mandraika rama ny vadiko ny volana nefa ty tsy misasaka akory hita raha amiko ianao madamy solo raha vao mandany io vola io toko mifaonaovana azy mihitsy ay sa tsy mbola nahita tsara taren'olona ohatry tia marina ny volo malefaka lavatra any ambalahany ny vatany mitovitovitra malambolambo tsara vahana ny fitafiana moa manintona manao fitafiny ro nitovavy ny arivorony fohifohy mampidera laferana dray tesany alohanao ro madama izany tsika marina mambaba voasandy izy tsy mbola niteraka tena babo aminy mifoka sy kinona ny andrasan'ny laratsy ferana aiza ho aiza amin'izao raha zozo vadiko ty izy jereka tony rasoany velona fa mba tompo mipika sy hatsarana fa any ampaladia amin'ny madamy solo daholo tena tsy angatahako andro tika vavy fotsy lava vaventy tena ao amin'le tiavako azy mihitsy azo to lasa saina be ho ianao ringaratsiferana ka lasa ny saiko hoe aiza indray aho zany no hita vola lefaoka any amin'izanako ka izy anefa mandodona be ihany dia izao koa ngeringaaratsiferany izay mpiasa-panjakany tony koa ane ka mifindrafindra toerana lavy izany hoe mety tsy aharitra efa taona akory ary dia afindra ny fanjakana toerakafa indray ianao anefa ty mitaky 5 taona be izao dia ahoana ny atao amin'izany ka zao rono izy aizany dia tsy hifandefitra samy malagasy zao ihany sady efa tonga amin'ny hoe trano tsy misy avaratra eto ka izay tsy maleka elofany tanaka visy havanana izay didia marary ka zao izay mba azonao mena tsy maninony ary afaka miandry amin'ny farany volana mba misy vokatra kely azoko amidy ihany mantsy ao amiko ka tsy maninony tena mifanohitra be amin'ny filazan'ny firidiny e zavatra hitako e tsy arakaraka ny fanaratsiana eto aho zao mahita hoe lehilahy tsotra malefaka sady sarika ratsiferana mahay mifampitsinjo tsy mba ohatra ny olona sasampanao tery vai manta amin'ny zavatra ilaina tena mpandainga velona le firidiny ka tiako ty ratsiferany tika ka inona indray mampianana mandamy solo e sa tsy mety ve le voalazako teo ka ahoana moa izy anao teo azafady fatratro mandalo diraikitra ty inona no azo ferana raha mbola izany izay mandefitra aho aminao teo tsy maninona fandrasako
Ary ilay hoe famindraterana tao amin'ny fanjakana indray ho hitanao fa ianao indray ary no angataka mba hijanona etiko. Ay, tena mahatamana aloha eto e. Io koa fa mandaitra ilay tsy mihobongaka. Dia misaotra anao be da be re izay mivady ringatsy ferana. Na amin'ny anaranao fotsiny aza dia satroka indrindra ka. Inona ka ny tianao lazaina amin'izany teninao izany? Efa hevitra ny volavolainay izany. Sady efa fanaonay hatrany amin'ny tany niasana rehetra raha teo. Izany hoe tsy maintsy fampiarahana sy iaraha-mandinika izay rehetra atao. Fa aleo aloha mba ho resantsika manokana izao fa asa taitaitra ianao Madame Solo. Amboary ny saina Madame Solo fa tavela eto amin'ity tanàna ity mandrakizay ianao. Maninona koa ary izany lohako izany? Mavesabesatra tampoka teo. Maninona ary azy izany? Eny e, misaotra anao amin'ny fandeferany. Misaotra fa dia omaniko izany ny volanao amin'ny farany volana. Mahatamana anay mivady mihitsy anay ity tanàna ity e. Fa sady mahavokatra no tsotra daholo ny olona. Tsy misy fisaorany. Iza indray moa no hifamonjy. Fa zao misy afatra kely ity. Ianao maso teo ny teny hoe tsotra daholo ny olona. Ka zao tandremo dia tandremo Madame Solo. Ny tanàna tsy ilaozana dala. Jary tsy misy tandroka raha teo ny ratsy. Mahamahina ihany fa aza dia matoky olona loatra. Hitanao ihany ireny olona matim-baratra reniko. Izay aloha dia mariny. Ka nataon'ny olona ireny fa tsy tonga ho azy amin'izao e. Aza mahatoky olona be efa tany fa misy ny olona tena ratsy eto ka. Fa mba iza loatra ho amin'ny mahavanontoza tahaka izany ringa ratsy ferana. Mitandrema fotsiny. Hitanao zala tovolahy koa lamboatra eto tanàna eto ireo. Ka izy izany Iza fa tsy Fredy sy ny tariny. Tandremy ihany ireny fa trotakely ratsy saina. Inona reto iry lanitro? Fa iza ihany ary marina amin'ireto e. Ary nanao inona takariva taona Madame Solo ty ratsy ferana Tsavalahary ty e. Dia sanatria ve ny tatarainy ilay zavatra voalazako tamin'ny riny? Inona koa moa ny raraiko an'izany e. Samy zanaka ny mpanefy ka tsy matahotra izay angory vitsika. Dia miandry izay apokanao aza ny ratsy ferana. Vato lampiampy andizan'ny varatra koa ny aty e. Raha Fredy tsy matahotra ny fitaovanao entina hamonoana olona zany. Tsisy matahotra ny hodinao zany eo e. Ny ahy kosa ny fitaovako dia anasoavako ny olona. Ny Baiboly zany. Andriamanitra ihany no mpiaro ahy. Raha mbola misy koa izao Andriamanitra izao dia tsy hatahotra ny aliko ny fahafatesana. Ianao mivonoko tompon'ny ain'olona fa ny ahy, za Andriamanitra ihany no tompon'ny aiko. Tena mpandainga be koa ty Fredy ty mifanohitra be amin'izay voalaza ny toetrany ratsy ferana. Lazay mifampanao ody mahery ratsy ferana. Ka olona tsara fanahy mahafinaritra ty fihavanany. Raha misy kely dia lazaiko tamin'ny ratsy ferana ny fanandratsian'ny Fredy azy. Saingy tsy te ho sotro be lavatango ahy. Fa maninona koa ary izany foko izany? Toa mitobotoboka be ihany. Amin'izay dia any amin'ny ratsy ferana foana ny saiko. Ohatrany hoe toa te hiresaka aminy foana izany aho. Nefa dia ratsy tarehana izany raha lehilahy. Ety fitafiny. Tsy miala amin'ny malabary iny dia akanjo ba firy sosona ny ao anatiny. Ny tongony angamba tsy mbola nahita kiraro ohatr'izay ny ainany. Aleo fa amboariko no metimety dia menatra tsara Fredy amin'izay. Ndry ohatrany satroka izany foana ny ahita azy. Aleo aloha any aminy ahy. Hangataka vomanga fa tsara ery ilay nandrahoana farany teo iniko.
solo. hoe Fred, manaitra koa ianao Tena manara-penitra anie zany fambolena ato zany manahoana aloha e? Salama tsara ka. Tsara zany. Za koa salama tsara ka inona ary ny vaovao e? Tsisy vaovao fa misendra nandalo dia nahitanao voakarakara tsara iringa zany fambolena ato zany vita mahitsy toratady avokoa na nikatsaka na ny ovy. Tsy maintsy hoe atao manaraka ny toetrandro e. Toy izao ny fambolena ara-industrialy ny ivelany ihany dia narana na dia hoe amin'ny velara-tany kely ihany azy. Sofy anatra ka izay hoe mba ataoko ohatran'izao koa zao ny anako ary tokony ampianarinao ny mponiny ety izao ny ety mantsy dia mbola tsy miala amin'ny enti-paharazana ihany na dia hita izao aza fa tsy mahomby tsony. Tena ilaina ny fivoarany indrindra amin'ny fambolena ohatran'izao. Efa mba napitapita tamin'ny olona maro ihany indrindra moa fa ratsy ferana. Ary nareo mianaka zany to tena lasa vary sy rano mihitsy mianaka hono fangary efa antitra be ohatra ny ahoany ty ratsy ferana tsorako izay filazan'ny olona atsatsy mifandao dia antanàna koa tsy mifanary hitako etiko. Ka inona moa tsy azoko amin'ny ratsy ferana na vola na zezika na pikaramatsara tsy misy tsy mendratsy ferana any zany hay olona tsara fanabeny ianao fa tsy arakaraka ilay nitantarainao tamiko ko. Tena mpandaga velona ianao ry Fredy mandrora olo tsy maimbo soa aloha fa tsy sotro be lava tango raha tsy zany dia efa naborako taminy fanaratsianao azy. Tsy tiako mantsy mampiady olona amiko rehefa milamina ny fiainako dia tsy hidirako ny aferan'ny hafa. Tena vosa ty madamy ty marina. Ny olona voany tsy mahatsiaro ny tena ny vo tena tratry ny mandalo dia raikitra ty. Inona tokoa moa ny tsy ratsy ferany karazan'ody ratsy rehetrarehetra io hainy daholy hatramin'ny ody fity ny mosavy ny latsabaratra sy ny maro tsy voatanisa. Izany tsy mahatahotra azy eto. Ory Fredy tratra marina ianao dia tsy mahateny tsony zao no izy ry madamo solo mbola ho tsapanao sy ho hitanao ihany ny fahamarinan'ny teniko any orinany. Zay aloha fa ilozako ianao maika hito anjezika amin'ny sarety koa io sady eny koa ratsy ferana fa tamy sao dia anahirana amin'ny fisiko eto. Ty tokoa izy fa tamy veloma ry Fredy veloma ary naninona teto aminao ilay jilambo tsy faninka to vo nahita tamy dia nanao taritosotra betrany. Sendra mba nandalo izy dia variana amin'ny fahaizako manao izao teknika mpambolena manara-penitra izao. Tsy misy afa-tsy izay no nataony teto. Ianao koa saro-piaro ka zon'izy ry malala ianao dia tsy mampaninina aloha ny sindra misevadinao satria izy ny talohako zao efa nariko daholo na rasoa na ralinina na rabeby sy ny hafa any paladianao manko reny raha ny atsara-tare mambika ny resahany momba mivadika indray sy isy ao an-tranao izy aloha tsy mahalala afa-tsy ny asa eny etsah eny iny koa aloha toboterany tsy azoko ariana satria reny zanako ny vadinao kosa apetratsika ao afera hafa iny ka zao miananao tsy tiako raha misy olo-kafa mandrebirebenao ahita raha amiko moa tandremo matoky anazy eria atao enina koa reny olona fatritran'olo reny tsy lambodo sady tsy kitainy tsy varomaina. Holy ty raha Fredy ilaha ve tsy mahatsikaritra zavatra hafahafa eo amin'ny ratsy ferana sy madamo Sola? Efa fantatro letsy tena mampalahelo efa nampitarina amin'ny madamo Sola ihany efa tsy noinony za indray ny lazainy fa mpandainga sy mpanosipotaka ny ratsy ferana fa ilaha ve ahoany efa fantatra elazy zany tena tafiditra amikizy lesy ilay madama ratsy ferana ve lesy sady tsy bika any tsy endrika mijery azy ara atao mampatahotra dia iny ve lesy maharevanikaly
Efa tsy tahotra tsy heratra angela sa mikarenjera tapo tanety. Tena mahery lesy nodikasy. Ny zavatra tsy fantatra laza dia Inona litia? ny fiaraha matetika ny arivo any le tsy a. Fa manao inona ny marina litia reny a? Le ty koa zany ohatry ny zaza kely. Tetaviny inona ny arivo any ndray izy. Anao inona fa tsy ilalao fitiavana ty a. Ilalao fiainana. Tena enjana lesy zany ka. Tena jamba marina Madame Solo a. Ary mba fantatra lava ny momba ny tokantrano Madame Solo sy ny vadiny. Ka zange vao saika antany an'lahy mihitsy hoe mba ahoana ozy ny vadiny amin'izao hoe. Iza moa ny tsy mahalala ny olona tantanana. Sa dia jamba tsy mahita an'izay atao Madame Solo koa ramose. Le izy anie tena mahita ary famaly matetika mihitsy izy mivady. Fa teoriana kely nandrahoana an-dratsy-ferana raha dody fa hoe nangalatra ny vadiny. Zany na anao teny mahery fa anagadra an-dratsy-ferana mampiasa mpanjakana azy ony. Dia meza an-dratsy-ferana fotsiny sady narahany moramora hoe zera isika ny tompony. Tsy mierina ny andro dia nararira dody vadiny Madame Solo. Enjana izy zany. Volana vitsivitsy izy zay no lasa mbola malemy ao am-pandrinao. Raha elano mijery sy mamangy azy eo dia mangoraka sy alahelo mihitsy lahy. Zany ve izy? Tolana mitafototra nge sisa ty le ramose mirizariza be iny. Nefa dia olona tsara fanahy be tokoa le rangahy iny. Mpiasa mpanjakana mahafa-po, mora anaovany zavatra. Tsy mba miavina na amin'iza na amin'iza. Isaka ny tonga ao aminy mitsidika azy dia anontaniny foana hoe mbola hita an'se miaraka amin'ny vadiko ve ratsy-ferana. Zany a? Lavo kosa aloha satria raha lazaiko azy ny marina dia vao mainka anderaka azy zany. Tena kikisan'ny areti-pongy arainy ny sady hitandresarany ody ratsy ny ratsy-ferana koa. Lalina lesy zany. Fa i Madame Solo ve mbola mikarakara azy ihany nefa? Mikarakara fa miala safay e. Zany ka tsy vao mainka ve le tsy fananody mahery eo isan'andro. Ka talentan'ilay ratsy-feran-doza mateza fainganiny mihitsy ange ty milalao ain'ny olona ity e. Zay aloha e. Pijaliana tao mahita tsara zay vao taperiny ny ainy. Andao lesy vonjeny radody a. Mariny. Ajaao ihany le tsy nyaina fa lahatokana. Tandre moi. Ity letsy. Tsy nahiveriko elany ka nosa velona tahaka izao ka. Tena mampalahelo nge letsy izao e. Hijery fa ty olona lava eto an-tanàna eto ve zany. Avotany radody a dia ahafahany Madame Solo. Izay no tokony ketrehantsika rola zao. Dia ahoana? Fa tena vonona ve lahy. Fitsapako an'lahy fotsiny nge le hoe ajaao ny aina teo iny. Fa rehefa tapa-kevitra lahy dia tanterahany zany. Tena marina. Zay zany. Tandre mivadika aho raha riva ihany dia anangona mpiandro sika. Vavaka ihany no andresentsika an'io. Fatosepitra maika be ianao e. Fandeho aiza? Aty aminao mihitsy io. Maika be mihitsy. Tena reraka zany a. Salama velo ianao e. Salama ka. Fa inona mahazo anao? Ary ny ramose anao. Ao izy eo. Tsy ratsy tsara ao e. Tsy atsidika azy eo aloha androany fa iantso anao fotsiny ny antondiako io. Fa misy inona ry Fredy a? Aingany anao e. Andao fotsiny hiaraka amiko. Hijery sy hainy fa mifamaly aman'olona raha tsy feranao. Sady mivoniko tompony amin'le tanin'olona bodony lazainy fa anazy. Ny fokon'olona efa nanome rariny an'le tena tompon-tany. Andao e. Aingany anao raha iainy dia ho hitanao ny mariny e. Ka ahoana e? Dia ahoana re zany? Ka zao no atao e. Tsy mitrango eo amin'ny fokon'olona sika fa hiery ambadiky ny lobolobo. Ay, andao aro jereny zany. Ka andao hainga anary e. Andao are. Andao, dia aty ny lalana. Amin'izay tsy misy pahita. Zay,
Tongotsika. Mety to. Eto mahatazana tsara ka. Dia sady maheno resaka ifanaovany amin'ny fokon'olona sika. Ohatray, tarakely sika fa efa ifarana ny resaka marina. Madame Solo, enoy tsara fa mandray fitenenana Ratsifirana. Ary mangina amin'izay ianao tsisy enona zavatra mihitsy. Za le reto ny tompon'ny tany nipetraka teto io tany io tsy nisy nikitika ka nahoana no efa saiko vo hoe anay io anay sady bananareo. Lazainareo aho fa hoe mamaritra tany etseroa. Asehoany taratasy anananareo ny tany. Fa raha tsy manana nareo mipetra tsara sao ahita raharaha amiko. Mahampiakara ny fanjakana fa tsy raharahako e. Tsy fantatry lisa ny fa voavidy ny volako ny fanjakana. Efa voavidy ny volako amin'ny kolony hainy lisa monsieur Besain reo. Ampidiny ety izay mpanao fanjakana fantatry lisa fa tsy matahotra ahy. Zay hainy lisa mba haiko koa. Eto lisa ny ka monsieur Besain sy be fandahatra eto. Tsy mahafantatra ny Ratsifirana. Tsy ferana ny fahalalako le tia. Tsy azo ferana ny fahaizako. Tsy azo ferana ny sitrapoko. Anontany. Tsy prara zay raha zany lisa nefa namboly teto zany anontany. Ataovy zay atao. Mandingana angela eo raha be zay. Ahitany la hoe iza mary Ratsifirana. Ary nareo fokon'olona miseo miandansy manao ny rabeza miady tany amiko. Mampidina fanjakana iaraha mahity. Za le tiano atre maefa iambo mahavita. Ki inona ny tsy vitako. Tsy azo ferana amin'izay tiako atao Vehivavy ve? Manaraka ho azy reny. Fanjakana, manaiky ako. Vola, ananako betsaka le ty Zany tompon'ny tany eto. Andriamanitra, ay ve vehivavy toy izany ty Ratsifirana ty. Mangina aloha so eniny eo ka zay vao loza eo. Aleo aloha andeha daholo ny fokon'olona vao miala eto sika. Jereo fa mongonongonona tsy manan-kevitra ny fokon'olona. Miparitaka tsikelikely. Fredy aza mbola miresaka aloha reny fa lasa tsy nahita tenenina aseho fokotany sy ny mpiara-dia aminy. Lasa koa ny andro maso. Jereo nge ty fientinentiny tena lela mirehaka ao mahay mihitsy ny adaly ty misy farany nefa ny zavatra rehetra zay fa nangina lasa lavitra ny olona. Fredy tsy naposiko, tena tsy naposiko mariny. Io tany nomeny ampanofainanareo mivady eny andrefa tanàna io ane ka tany rabeza nalainy ankeriny ihany. Zany dia izao mbola tany rabeza ihany koa ty tediaviny opitony ty. Io tany fandirany zareo zao efa misy 2 hektara mahery. Tany mahavokatra mangazo tsy hita velively Ty lozako marina. Dia sany miteny hoe ny vehivavy manaraka ho azy. Loza, afa-baraka. Ty sady ndraiky piti tamin'iny. Nanjary tsy nirarany vady koa. Dia tsy bika, tsy endrika tokoa niry izy. Andray, vao tsy mahita azy indray andro nefa ny ahy dia mitady azy. Zany tokoa ve ny hoe voan'ny ody fity Misy fotoana mitsoaka matanjaka andro alina. Ilozako raha dody vadiko nefa olona marary. Tsy mahatombona fa ny andeha hitady an Ratsifirana iny ihany. Loza, tena loza. Asa raha izany natao hoe fanainga lavitra araka ny filazan'ny olona. Fody, ary iny ty mahalasa sainan'ny madame. Andao amin'izay hotsika so lazain'ny olona mampiaraka ty koka. Andao, Ratsifirana mihitsy no tsy tiako ahitatsika. Maty ny raha fantany zao. Za hitako an'izany. Tsy mahamenatra niny mamorika sy mampijalo toy izao mahazo ny vadinao zao. Dia ivoniko tompony ho azy rery ianao. Dia izy ve zany Fredy namosavy ny vadiko toy izao Mazava ho azy zany vakina fotsiny. Izany tsy mahalala an'izany ny olona eto tanàna. Izany tsy mahalala fa mifanadala amin'ny biby rakaka iny ianao. Andriamanitra, afa-baraka loatra. Vonjeo ary Fredy inona ny tokony ataoko? Vonjeo fa jamba. Jamba sady marenina. Iza koa ary ty tovila tamy ifanena amiko ty. Fa tsy
Ty Fredy ve ty? Tena izy mihitsy ka. Tena Antananarivo no niona faran'izay 5 taona lasa izay. Izy nanao agro, za kosa nanao droit. Dia izay. Tafita ny ary ve ny fianarana sa inona ny ataony aty? Sa maka-rivotra oatra fa navita fianarana? Mba iza koa ary toy ny vehivavy vahiny manao fitafiny arivo tony. Manja kely kosa izy izany samy famindra ny marina. Vahiny avy aiza ary ty. Sa kosa zanak'olona ety any. Hoay ity. Kay bako. Tena manova olona mihitsy zao iarivo zao ndray zany bika ny marina. Tena ibako ty. Bako zanaka vavy ny tompon'ny tanàna. Zanaka vavy ny enjana. Zanaka vavy ny ratsy ferana. Tena tonga amin'ny hoe vorondolo ny tera-boromanga. Mambaba avy hatrany aloha ny bika aman'endriny. Tandremo lary Fredy miraikiraiky amin'ny tolo fa olona tsy fankatarana ka ratsy ferana rainy alahelo-mbahoaka no ivelomana izy mianakavy. Fa afatesan'ny hafa ny fahavelomany, ny fahorian'ny sasany ny fahasambarany. Manao ny Fredy, mody tsy mahita sa tena miavona? Oe, azafady, iza moa? Sady miavona mody tsy mahita, mbola mody tsy malala ihany koa. Tena tsy fantatro fa azafady, iza tokoa moa? Andray Fredy, tena tsy fantatro tokoa ve Sady tena mody adala koa. Nefa ianao vao tazako avy lavitra dia tadidiko. Mba zaza niarany lalao vovoka ihany very Fredy, niarany andromby, niarany taonjesika teny tsa, niarany nianatra treny Akatso. Bako? Izy tokoa ty Tena tsy fantatro mihitsy ianao fa azafady. Tena niova be ianao. Lasa tovovavy mianjaika loatrako. Aza dehibe filaza rery Fredy Tena marina e. Dia inona ny vaovao teto an-tanàna teto e? Ianao koa ary ty lasa tovolabeako. Dia ahoana manahoana ny fiainana? Dia izao fotsiny e. Ny ianao zao ny ahoana? Tany rivotaniko nandrato fianarana. Ianao no nalady sita. Ay ve, ka vita fianarana? Ie, vita ka. Lasa mpitsara ny tenako. Miandro ny tendrom-panjakana dia hiasa. Dia naleoko mihitsy aloha aty ambanivohitra mba manampinampy ny ray aman-dreny. Ka tsy vao maika oloza miafitsiko ratsy ferana tsy valahary iny amin'izao zanany hoe lasa mpitsara ny tribunal zao. Tsy vao maika mahazavahana izy amin'ny fangorona tany-bahoaka. Tena mahazo rano ny tsikovoka marina. Miena lasa ny alika leko ihany fa lefo dingan-drambo ny tena tsy laitra. Izay vao tena hivoniko tompony ratsy ferana. Mitombo indray ny heriny. Tsara zany e, tafa zany nareoko. Aiza koa e? Izay moa aty ambany ravikazo aty e. Komaviko ny fiainana ambany vohatra. Mahitany miosim-bovoka fa avaritra indray miosim-potaka. Ohatry ny hafahafa koa ty Fredy izany to lasa saina, to mandeha ny zavatra amiko. Fa maninona ary? Tsy ohatran'ilay Fredy be sango taloha ireny. Fa ianao tena niova be. Fa maninona? Ianao niova ka. Somary mamaika ary bako ialana tsiny indrindra fa ilozako aloha ianao so hitandray anao eto ka anandraraha amin'ny eto ako. Sady manahirana e. Tsy mbola sy adrisa tsy miaraka tsony e. Zay fa veloma. Fredy! Fa inona ary ty? Hatry nahatongavako maly zao dia hafahafa daholo ny olona. To matahotra zany no fijeriko azy ireo. To miavina be zany daholo. Fa misy inona ary? Fredy na tenaiko mba hiresaka amiko ty mandosondositra zany. Manao fialan'ny josy. Jeremako, efa natsoko hiverina fa lasa ihany. Misy inona azy eto an-tanàna eto e? 10 taona izay ny alako teto 10 taona aloha nanova zavatra e. 10 taona nanova zavatra hafahafa nefa tsy azoko.
Tena raha fantatro izao dia tsy mba nandeha taty nefa somary pahaizako izao no everiko hitondra fampandrosoana sy horeharehan'ity tanàna ity. Fa naninona ry ahy e? Ianao ilay zanak'ingara tsy ferana. Le hoe nianatra tany Antananarivo dia tonga eto izany baka rivotra. Izaho tokoa noho izy Ramatoa kely bako no manatrika anao. Betsaka ny resaka henoko momba anao sy ny raiko dia izao no teniko aminao. Mipetra tsara fa vehivavy lehibe manana ny haja anao ianao. Mampitandrina anao azay. Aza dalainao ny raiko. Vehivavy toy izao ve ianao dia lehilahy efa zokiny be iny ny rana. Tsika senao no tokony hifandrafy e. Azafady tsy izany hoe nanadalan'indrainao fa izy ny nanadala e. Ninona filazanao Ramatoa ity dia tsy maintsy ianao foana mpangalabadin'olona. Ampafantariko anao nefa tovavy fa ndrainao no namorika ka nahafaty ny vadiko. Ahoana tsara hoe? Izany no izy ary tsy amelako izao raha izao Aza manosim-potaka ny nahitako masoandro ianao Fady kely ny vavavoaka so ahitan-doza eo. Izany tsy mahalala an'izany eto tanàny. Mpanao ody ratsy raha tsy ferana rainao. Mpandatsabaratra, mpamosavy, mpanao ody fity, mpamon'olona, botan'olona. So dia ianao mpangalabadin'olona aza ny tompo-kevitra amin'izany Madame Solo. Mandehana manontany ny mponina rehetra raha te hafantatra ny mariny. Ary manana profo amin'izany ny fokon'olona. So dia mba zany tokoa ary tia atakatahan'ny olona amiko tiako. Ary ono zanak'iza zany io akibonao io? Ny vadinao mantsy efa maty hoe ianao teo? Zandrinao io Ramatoa kely bako. Zandrinao natao anatin'ny kiboko ato. Ary efa voahomako ny anarany. Raha lahy dia ataoko hoe ratsy ferana setra. Raha vavy kosa dia ratsy ferana bako sy lofo. Ty rafredy ahoana ry andre? Tahavelana kodaoda andray hono ny fiaranitondran'ireo mpiasa-panjakana hoe hijery sy tsara ny ady tany rabeza sy ratsy ferany. Io ary le fanahiko. Tadidiny lahy koa le mpiasa-panjakana ny varina tany akady nitondra moto tamin'ny heritaona. Ahoana ny nahalala ny lan'izany aloha Vao avy ny antso atamin'ny finday teo ireo dia voatery ny antso mpanampy avy any Andrenivohitra haka azy ireo hiverin-dalana indraiko. Izany very ty. Ka nivadika nandrivotra be hono ny andro teo amin'ilay toerana nahavo azy Otry nanangatadio mahatsiraviny Ohatra. Dia naharitra ela mihitsy ka nahajambena amin'ny mason'ireo andeha mpiasa-panjakana tokony ho akaty. Tena enjana indray leto izany Tadidiny lahy koa le taloha iny. Any amin'ny trano ratsy ferina ve le tsy nivantana ny vahiny nefa olo-kafa ny nanafatra. Dia nahazo rarino azy ratsy ferana. Tena mahery lesy le rangahiny ka. Izy aloha enjany. Oay bako ka inona no ataonao aty amiko? Tena ny zana-dratsy ferana marina. Maninona raha mba nanahody na nandondona fa avy dia miditra tsy malala fomba toy izao Tonga dia niditra mihitsy henoko daholo ny resaka ny fanaovanareo teo. Aza miniminy foana re. Iza izao ny terenareo nanao an'izany ka? Ndraiko indray efa andro ny fahazavana izao ve dia mbola isy an'izany ihany Aleo tonga dia tsorona ny resaka ary bako ao atokantranonareo no manjaka ny foibe ny faharatsiana eto tanàna. Mampitandrina anareo asupro fa aza dia faly manomba tomba ny ivelany fotsiny. Ay, zay ny tiana ho fantatra. Efa tsy latsaky ny folo zay ny maty ny latsahambaratra nataony. Ny vava ny milaza an'izany jereo Madame Solo. Tratra ny ody fity tsy naharay lamba mihitsy. Voan'ny fanainga lavitra lasa mitady azy isan'alina. Raha misy zany Naoma manaino angina amin'izany. Satria mbola tratran'le atao hoe maso be tsy mahita Zao no marina ry bako olona malala-tsaina anao ka tokony andinika tsara. Mbola manjaka ary zavatra hainy ray anao zany ody ratsy zany. Jereo jereo ny reninao mikiry biby mifofotra eny an-tsaha isan'andro. Miala maraina maty masoandro vao mody tsy mahalala an'izay zava-misy ao an-tanàna akory. Ratsy ferana sy Madame Solo anefa manao ny ataony any an-trano. Madame Solo moa zany efa tsy tompon'ny tenan'izay ianao koa maninona? Ianao koa jamby tratra ny fonoka amin'ny alina ka tsy maharezy ambony tany.
nefa tonga ao aminareo isan'alina madame Solo miara-matory amin'indrainao bao. Tena marina ve zany ry izy roalahy? Tsy misy laing zany raha matoa kely bako a. Andriamanitro, lozy ty, tena afa-baraka reto a, menatra anareo roalahy. Ao reto mba apio a, ino natao anafahana an'izany? Any vonjeo reto a, mba tahin'Andriamanitra ianareo. Ka vao miady hevitra izay tokony atao mihitsy ange izay roalahy tonga tampika ianao e. Mandraranao ary bako a. Atsaro ty fiarahana amin'ny andro sy Fred ty. Tô hitako varotro rano mihitsy reto nareo ko. Tandremo anaka fa fahavalontsika reny a. Ahoana tsara ry dada? Zany a. Fa fahavalo ahoana e? Anga dia efa mamboly fahavalo koa ty ianao. Zany, tsy tiako zany a. Zao no izy a. Be ny fahavalo eto tanàna eto. Mahita ny sonotro ny fiainantsika dia tapitra mialala daholo ny olona. Indrindra moa fa mahitanao hoe tafita amin'ny fianarana io. Ka tandremo anaka. Aza miarakaraka amin'ireny intsony ianao, indrindra fa ity Fred ndozy ity. Olona totakely tsy misy ilana azy iny. Andriamanitro, iza reny mpandaingy? Iandry sy Fred sa dada? Tsy mba mahay mifankaty zany ny mponeto fa mifanaratsy sy mifamorika foana. Mba aiza raha mpitondra fivavahana na zavan'ity tanàna ity e. Betsaka hoy ny olona sasany lasaka ambody tsy fidiny, lasa mahantra tsy satry. Tonga fa diranovana amin'ny ataony dada. Manahirana ity ka. Zany raha tsy menatr'olona hitantarany sasany an'izany. Aleo fa andramako le lazain'ny Fred hoe asiorandray very eo ambony tolana ambaravarana. Amin'izay hony a, taitra ho aza raha vao misy miditra ao an-trano. Fa nefitra ho fonoka hono zaniko. Eo no naporofoky raha marina ny tenin'izy roalahy. Ny fonoka hono mantsy dia ody mahery mampatory, ka tsy andrenesana na batain'olo eo ampandriana azy ianao. Enonao ve zany resako zany fa toa tsy miteny tsy mivolana ty ianao e. Tandreno so medaladala any a. Ary so dia azo mpitiavana tany koa ary ty ianao ty ka. Tsy tiako raha ireny mihitsy ho vinantolahako ka. Olona tsy anin'ny reny. Ary dada, tsy tiako ny andrarana ho amin'izay mba namako fahazaza teto. Manana safidy koa. Orbako a. Efa mba vehivavy lehibe hafa tsy zaza tsona ry dada. Ohatran'izany kely efa haverezanjon'olona tery vay manta fotsiny. Orbako a, zanako ianao a. Baiko ty fa tsy fiangaviana. Atsaro ny fiarahanao amin'ireny so ahitanao loza. Olo tsy vaniny ireny, tsy vala aza. Mitady hamotika amin'ny fiainantsika fotsiny. So dia ianao ry dada no efa namotika amin'ny fiainan'izy ireo? Ahoana tsara? Oi. Tora matokely tena tratrako reto e. Andray ry dada, tena sazavatra ianao ka. Son tena hoe tratra ambody omby na flagrant délit. Zao aza miteniteny amin'ireny fa ao fa alefako madame Solo e. Siry dada, tsy misy miala eo. Iantso amin'ny mama zao dia zao. Amin'izao anareo tsy mbola tafakanjo zao mihitsy. Aleo hitany tsara ny fiboridana-nareo sy ny adalanareo. Mifona re raha matokely bako mifona fa azalaina baraka re. Avela ho andeka, avela ho are. Tsisy miala ho eo. Mifona avela ho ande. Niditra tsokitsoko tato ianao tsy nieritreritra izay baraka sy tsy baraka. Ndraso aloha eo. Ory mama, ahoana le atao ianao e. Ory mama, aingana ianao vatra te aketo mpanao ratsy sy ny mpilalao ody. Tratrato ny olona tsy vanina sy ny mahavandozy e. Aingana ho ahy ianao, aingana ry mama. Aza dia alaina baraka ry tirainao e. Mamelana ianaka ao fa tsy amelona fanondro fanitelo intsony izay ianaka fa mba havelao re. Zany hoe sambany zany zao.
Aza belangy eo ry dada. Tena marina. Ny vononao raha dodo manjakanao amin'ny madame Solo vadiny. Zao jereo tia kibeany. Tsy malala menatra. Lehilahy lehibe tsy vaniny ianao. Ka reserbako. Zara tsy mivoniko tompo mihitsy na ny mpangalabadina ny angalariny. Aingana ianao ry neny lasa ihany ireo Inona sy Reo ianao ry neny jereo tsara ireo. Ohatray, iny fa lasa nitsoko madame Solo. Fa hoaiza ianao madama? Aza malady mitsoko, miverena. Iantsoko vonjeo eo Ye, hoaiza iny? Andriamanitro, lasa ihany izy marina. Lasa nilanina ry mama, efa hitanao izy iny. Io dady eo, asa izay hevitrao. Ary tafiolampi izy fa mamenatra ka. Ary korikots. Teraka koa nga ty raha tsy ferany ty niteraka mibako zanany vavitika. Marina. Reny le atao hoe vorondolo ny tera-boro manga raha tsy fantatra lahy. Dia mahagaga lesy fatratra ny lesy bako na bika na endrika mo ty volony mitofatofa mahateo ty. Asa zay no tafiny tena kanto Ka nga tsy tany lany bebeany. Nikuizana tamin'ny atsara tarihany zany bebeany zany dia ny zafy zany ny mpanahaka an'izany. Ary le ty mitady iraiki-pity aminy raha zao tsy zany ka. Raha ny fijeriko azy dia izy mitaraiky amin'ny lahy. Elahy ty koatry ny adala. Fa hony olona tsy fakataranaka reny. Izy ny tedaviny lanandrafozina ny biby rakaka be iny. Ry bako reny ngely ty ny atao hoe basina ariary fito tsy tiany ambony sady tsy takatry ny ambany. Tsy hainy lahy koa nga le fitenenana hoe ny vadovadiana betsaka fa norafo zany na tsy misy. Tsy mety tsy lasy. Reny ve tsy tonga amin'le hoe tarana bohantsy fotobony le ty le tsy mahampimeka. Marina. Vao teo lany laza fa vorondolo ny tera-boro manga raha tsy ferana. Zao ka aratsian'la indray ny zanak'olona. Eo amin'ny endrika mambika lesy izy dia voromanga. Fa eo amin'ny toera sy ny fanahy kosa mety ny feondrainy ihany ny feonjanany toy ny basina anglisy. Ka kosa lesy na ireny fomba firesan'ireny aza ve lesy dia andainga. Ataoko ty tsapa hoe malemy fanahy tsy hompiaina. Eto an'lay raha za aloha tsy mila tandremo anefa sokenda vao hoe do miaranoatra. Ao elasy ny tranony lahy. So ela indray no ibody tanin'olona sy andatsabaratra na eto. Ty vava lesy zay fatrapanday ihany ange lesy no manaiky. Fa adialetsy zany dia arabaina madame Solo nahazo dimy sy fara. Misaotra Fredy dia mba mazaova ady sazy. Misaotra. Ndray ty izy alikalika be ry dia raiko any azy zany dia raha tsy ferana navela. Marina ianao ry Fredy matsiravina. Tsy tiako retsony zany ka. Ka nga ianao afa miala amin'izany fa hono ary Fredy. Nanao ahoana aloha le fahatonga avy amin'ny fanjakana tao zany tsy nandatra tsony angamy fanafodin-dra tsy ferana toa hoe tompona andraikitra ny fananantany mihitsy ny ao ny tonga tao resiny ianao ka na ahoany hitako aza mamiteniteny foana ka fa resy ahoana aloha ry Fredy tsy nisy namerariny azy ny fokon'olona nipetrapetra nampalahelo indray ny jery azoko. Zany tokoa ny tonga amin'le hoe feon'ny vahoaka ny feon'Andriamanitra. Saika nanaovan'ny olona fitsaram-bahoaka tao anie. Zany ve? Bako zany ny nandohalika teo anatrehany indray nanoloana ny fokon'olona efa romotra. Raha tsy zany angamba vita tamin'io andro io tantaran-dratsy ferana. Nampalahelo indray ny ianaoko. Sy matriko ianao efa hoe aza tao an'izany hoe anazany fomba fitenindre zany dia zaza malaky tezitra ohatran'io nareo koa mora makalagy. Nefa moa efa nisaraka ihany zany izy sy razozy vadiny. Ahoana raha maty koa ianao raha tsy nitaiza teto am-pandriana teto aloha
dia inentsy kay marary anie zandry madamo Solo e kay vototra mihitsy ve raha angano sandrin'le olona tsongonareo zany raha tsy ohatra ny vehivavy ratsiana manongo reny mihitsy sady hoe mihidy vazana mihitsy ve raha nga aka ianao tsy inona masosotra ka eny ara fa tsy ataoko tsony Fredy zao tsy tezitra aminao ay tsy tezitra fa tiako fotsiny tsy analanao amin'izany tsony na amin'ny zanako na amin'ny tenako ka le rio ve zao ry madamo Solo rehefa lehibe tsy hanahaka andratsiferana andajabaratra mainandro koa zao e aza mampimery ry Fredy Maninona? sofa ny ala teto akaiko tetonao fa ratsy zany asa fotsiny zanako indray dia be azoko amin'ny fomba kristianina marina zany fa tamin'ny fotoana misarahanisy raha zao zany hono ka hita tao daholo ny tapakazony zany nidora ny vadiny teo atokotany teo daholy efa hoe raiky tapo be mihitsy ndray angamba lefa tamin'izay ny ody ratsiny tao arin'izay le ry ratsiferana io lasa ohatry ny olona mitapitapy zany na palahelo ndaingy nahita mbako zanany izy mianakareo sisany ao so koa aloha fa hainy bako ny tarika azy ivavaka ay ve arabaina lesy ry Fredy fa nahazo tokantrano dia mba arahanareo koa le tsy nidianay tena nahakotrokotroka kosa le rahanareo sy bako iny tena tsy mbola nisy raha-panambadiana ohatra n'iny teto tanàna hatramin'izay nahatsiarovako tena eny nahanao zay ho afy ny aloha ratsiferina tamin'ny fankalazana ny raharahanay tena niova letsy ratsiferina rafozako nanjary mpivavaka be izy so koa fa nipody any izy sy raha zaozy mamambakoko zany dia lozany lahy zany ny tanàna ry Fredy voatery ilozako avokoa lesy ny fambolena sy ny fiompiana rehetra ampianatra any amin'ny sekoly ambony any andreny vohatra any za mpampianatra dia bako vadiko mpitsara any amin'ny tribonaly elahy no hitokisako amin'ireo raharaha reo dada sy neny efa osa manampinampy kely sy manara-maso ny azonay atao araka ireny efa resaka ny fanaovantsika ireny eny fa zao lesy ry Fredy tsaroany lahy moa le hoe ny fatra-pandano manaiky elahy ty letsy angaly ty hita lakalaka letsy ny fiainana iza moa ny nanam-po ary manana ahoana ho madamo Solo zay tantara be fa ahoana ly tia ka angaly ty nanaiky raha matora zao sy bako raha tsy nanolotra tany maromaro ho any madamo Solo raha tsy ferana ivelomany zany amin'izao fotoana izao velona sa matsara madamo Solo olo tia mandehana letsy mba mitsidika azy ihany madamo Solo koa anie ka tsy ratsy hoany aka aza mataovatra lahy ny sorona an'Andriamanitra letsy dia zao afaka tamin'ny orooro ty tanàna ty zay aloha tsy misy ady tantsony milamina tanteraka ny tanàna fa elahy kosa aloha raha ihany raha vao makany amin'ny madamo Solo dia ho tratry ny mandalo diraikitra ny tompo taria mahambika anie madamo Solo ao sady vazy mitovy ihany nareo natolotry ny radio Madagasikara ho anao teo mivoniko tompony tantara indray miaino nosoratany RG ireo mpilalao Niony, Daniela, Gaston, Alain, Jacques Ana Totosa, Alain Rabe Manatso Pandray feo Joary Setra Randria Tsarafara